Manolotra ny arahaba ho an'ny mpihaino rehetra, manolotra ny arahaba ihany koa ho an'ny ray aman-drenin'i Grace izay vao avy nandalo fandidiana. Maniry izy ireo ny hitrosoana am-bavaka izany zanany izany. Ary eto isika dia hivavaka ho an'i Grace sy ho an'ireo rehetra nandalo fandidiana. Tenin'Andriamanitra ampitaiko aminareo dia ny voalaza ao amin'ny Salamo fahefatra amby 30 andininy faha-19 manao toy izao hoe, Mahakasika ny marina mandrakariva ny zava-tsarotra, kanefa ny tanan'i Jehovah dia manafaka azy amin'izany. Andeha àry hivavaka isika, entintsika mampitoetra izany teny fikasana izany eo amin'ny fiainan'ny fianakaviana manontolo. Hivavaka isika Tompoko. Isaorana Ianao Andriamanitro noho ny fidiranao an-tsehatra teo amin'ny fiainan'ny olonao. Nandalo fandidiana ny zaza Grace ary Ianao no isaorana satria afaka notanterahana izany fandidiana izany. Ankehitriny dia mbola mangataka ny ray aman-dreny ny hampitomboanao ny fahasalamana ary hanomezanao fanasitranana tanteraka ho azy. Ray eo tanteraho aminy izany. Ary tsy ho azy ihany fa ho an'ireo rehetra nandalo fandidiana. Maro izy ireny ary misy ny fantatra, misy ny tsy mbola re, kanefa na ny efa notononina taminao na izy manokana izay mangataka androany na ireo izay tsy fantatray akory aza kanefa nandalo izany toe-javatra izany. Ianao anie Andriamanitra no hanome fanasitranana ho azy ireny. Ny irinay dia hampitomboinao ny fahasalamany, ary hitombo ny tenany, ny fiainany, ny sainy sy ny momba azy rehetra ka hahatonga ireo ray aman-dreny hahatsapa fa teo mandrakariva Ianao Andriamanitro niaraka tamin'izy ireo. Aza avelanao hadinon'izy ireo ny fanatrehanao, ary aza avelanao izy ireo hanana ahiahy fa ataovy azony antoka fa eo anilany ianao Andriamanitro. Momba azy ireo ary aza mafoy azy ireny ianao, indrindra ho an'ny zaza izay avy nandalo fandidiana. Ny tananao anie hikasika azy, ka na ny fery na ny fanaintainana dia ho esorinao izany ka avadikao kosa fahasitranana sy hery ary tanjaka ho azy sy ho an'ireo rehetra marary. Momba azy ireo ianao Andriamanitro, aza mafoy azy ireo. Angatahako izany vavaka izany, tsy noho ny fahatsarako na noho ny fahalehibiazako, fa noho ny fahatsaranao sy ny fahalehibiazanao. Izany no tononina amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.